Za nahita tamy sary elah nitenenina nivatsivan'ny filoham-pirenena elah. Masaky le sela ty. Masaky le sela ty. Masaky. Anadahin-dreny lahy mantsy ny filoham-pirenena. An! Anadahin-dreny lahy mantsy filoham-pirenena zany. Bandy kely ohatry ny kanety vao migory io elah aminy de zany ny ataon'lah. Ny filoham-pirenena mbola eo am-pitondrana mbola sakin'lah mitevateva anazy fa lehilahy ohatry ny ahoana loatra lesy elah ty. Mba olombelona manam-panahy ve elah ty? Fa iza loatra elah? Malagasy elah de masaky maniratsira, manambany, manatevateva filoham-pirenena eo am-pitondrana, masaky manao vava ohatrin-dreny. Olombelona misy jery, enao io misy jery ve? Enao ma very jery?